Mikasika ny fikarakarana ny fifidianana indray kosa dia saika efa mipetrapetraka avokoa ny fiomanana rehetra mofo hoan'ny CED eo anivon'ny distrika faha-III eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Anatin'izany moa ny opération karapanondro sy ny fandrafetana ny lisy mpifidianana ihany koa izay efa hifarana ny alakamisy izao. Sivifolo isan-jato ny fiomanana amin'ny fifidianana no efa vita raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny vaomiera misahana amin'ny fifidianana na ny CED eo anivon'ny distrika faha-III eto andrenivohitra. Raha ny fanazavana dia efa nisy hatrany ny fiomanana, ao anatin'izany ny fanaovana ny opération karapanondro niaraka tamin'ny distrika ary eo ihany koa ny fandrafetana ny lisy mpifidianana izay farana ny 25 volana aogostra ny famaranana ny fanoratana anarana eny anivon'ny vokotany. Amin'ny 29 izao izany ny faran'ny fanokatana anarana ho an'izay mpifidy dia manentana an'ireo izay mbola tsy nanokatra ny anarana eny anivon'ny vokotany izany ao anatin'ny liste elektoraly mba hanokatra ny anarany fa amin'ny fotomony farany fanoratana anarana. Raha ny isa vonjy maika dia 8,700 alina no mpifidy voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana ao anatin'ny vokotany 430 ao amin'ny CED distrika faha-III. Nosoritan'ny tompon'andraikitra ihany koa fa any amin'ny 5 volana septambra ho avy izao no fotoana maranana ny lisy mpifidianana. Akoatra ny fandrafetana ny lisy mpifidianana dia anisan'ny asa izay tanterahany eo anivon'ny vaomiera misahana ny fifidianana eny anivon'ny distrika na ny CED ny fijerena ny profandatsam-bato sy ny fijerena ireo olona 5 avy mpikambana ao anatin'ny profandatsam-bato 40 ao anatin'ny fokontany 430 ao anatin'ny distrika faha-III. Mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka indray dia mbola mitohy ny fandraisana ny antota taratasin'ny kandida. Alatreto alohany dia 40 ireo kandida nametraka taratasy dia hatramin'ny 30 ny volana septambra ny fandraisana farany ny dossier de candidature an'ireo kandida dia hatramin'izao dia mbola mandray izahay alohany izay olona mbola manotsaka dossier. Araka izany dia mitovy fiomanana eo anivon'ny CED ho fiatrehana fifidianana filoham-pirenena izay ho tanterahana 25 oktobra ho avy izao ny fiodinana voalohany ary fifidianana solombavam-bahoaka izay ho tanterahana miaraka amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa izay ho totosaina 20 desambra 13:30.